Oktobra 20 sy 20 manatra ny arahaba tompoko lasy tompoko vavy ampanajana no anasanatsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Vaovao eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena vetrany no entintsika isantarana ny fotoana amin'ity andro ny alarobia ity. Tafakatra eo amin'ny fiatrehana ny CAN 7 sy 20 ny ekipa pirenena malagasy na ny ekipa ny Bariany Madagasikara eo amin'izay resaka baolina kitra izay. Misy ny famotinana ny lalao zay nionany tamin'ny Guinée zay no tanterahana teto amintsika. Any Cameroun moa no anaovana an'ity lalao CAN 7 sy 20 ity raha ny vaovao ray. Aldora Kotorlala no amintina ny zavanisy. Tafiakatra andray anjara amin'ny CAN 7 sy 20 zay ho tanterahana any Cameroun ny Bariany Madagasikara taoriny fandresen'ny Guinée Équatoriale tamin'ny isa raintsy misy teo amin'ny lalao miverina natao tamin'ny kianja ny vontovorona ny tolakandro ny talata 10 volana Oktobra 20 sy 20. Raha tsy ahivina dia efa nandavo ny Guinée Équatoriale ny Bariany Madagasikara tamin'ny lalao mandroso zay natao tany Guinée ny andro ny sabotsy 17 volana Oktobra 20 sy 20 teo. Ny lalao tao vontovorona no resahany fampisehoana tanteraka no naseho ny ekipa pirenena malagasy ary nanindry tanteraka izy ireo teo amin'ny fanafiana rehetra tamin'ity lalao ity. Nanokatra ny isa ny Bariany Madagasikara teo amin'ny minitra 170 tamin'ny alalan'ny Njiva larana 10. Io isa tokana io ihany koa no nentina ny ala sasatra. Nitoy ny fanjakany Baria teny ambonin'ny kianja tamin'ny fizaram-potoana faharoa ary voatazona hatramin'ny farany ilay fandresena raintsy misy. Andro ray tsy ho adinoana eo amin'ny tantaran'ny baolina kitra malagasy zao fiakarany Baria andray ny CAN amin'ny taona 7 sy 20 zao. Tanteraka ny fanamby zay napetraka ny mpanazatra Nicolas Dupuis dia ny itondrana ny Bariany Madagasikara any amin'ny CAN 7 sy 20. Ny fiarahamienta ny malagasy rehetra no natratrarana ny tanjony ho Ifanevaima kapiteny ny ekipa pirenena malagasy any Cameroun ny fotoana miaraka amin'ny Bariany Madagasikara amin'ny CAN 7 sy 20. Zay ny akony lalao zay nionan'ny ekipa ny Bariany Madagasikara tamin'ny Guinée fa misy ihany koa ny fakakevitra zay nataon'ny mpanao gazety satria dia zava-dehibe amintsika malagasy ny fiakarana eo amin'izay CAN 7 sy 20 zay eo amin'ity lalao baolina kitra ity ny fahitan'olon-tsotra an'izany zava-misy zany. Aorian'ny Cameroun zay mampiantrano ny CAN 7 sy 20 dia ny Bariany Madagasikara no isan'ny firenena voalohany tafiakatra hiatrika ity CAN ity taorian'ny fandreseny ny Guinée omaly tolakandro tao amin'ny kianja ny vontovorona. Samba ny eo amin'ny tantaran'ny baolina kitra malagasy ny fiatrehana ny CAN izao. Ahoana ary ny fahitan'ireo malagasy mpiray tandrazana ny ekipa pirenena malagasy eo amin'ny fiatrehana ny CAN 7 sy 20 zay. Ya amiko manokana aloha zakandreo io CAN io satria BDB zay dingana efa nandalo teo natongavandreo tamin'io toerana zay nisy andreo ary fahitako an'izay natsapako hoe zakany Baria io CAN io. Eto ary avo tena mariska hijery baolina malagasy zany hoe efa tsy androko sady ny andianan'izany CAN zany amin'ny 2019 dia eto koa za manentana atsika vahoaka malagasy mpiray tanàna amin'ny eto Madagasikara na ny velany hanohany hatrany baolina kitra malagasy fa efa dingana lehibe ho an'ny Madagasikara zao zava-misy zao. Ravo ny tena hoe satria sambany amin'ny tantaran'ny baolina kitra zany amin'ny Afrika dia i Madagasikara tafiditra ao anatin'ny CAN 2019
mba ohatra zany fony tena mba mahita hoe ry tanindrazanay malala ao anatin'ny kanina satria hira-pirenenan'olona foana zay ankafisy teny ao zay maka Sénégal zay maka Congo reny ano mandefa ndray mitoraka aty zany amin'ny 2019 io de ry tandrazanay malala ry avako zay tia baolina kitra rehetra ao zany atsika mije sady mitrotro ambavaka ndry joueur atsika reo Sorin'Andriamanitra mafa tafitra ao anatin'ny dingana zany izy amin'ny fanaovana ny kanina io ma tsy haiko na azo larana voalohany na faharoa fa izy ma fa fantatra be fa hoe tafitra ao anatiny de zay zany tena zavatra mahafinaritra zany raha amiko manokana za makafy baolina kitra zany de zay zany avy ety amiko hoe tena Sorin'Andriamanitra de soranandreo entraîneur indrindra mpilalao zay nanatotosa tsakasy andavany nio nanatanteraka nio match io zany zay tsy nikely aina mihitsy zany fa tena nanao zay natafita azy mahafinaritra aloha zany le ezaka ho an'le mpanao baolina malagasy momba ny tombony tany avoleta de eo ihany koa ny resaka motivation io zany tokony hojerian'ny mpanjakana akaiky mihitsy ny momba ny zareo satria na ny avion sy ny karazany ary ny déplacement de fa problème be ka noho izany zany mamila fanampiana mivatana avy amin'ny mpanjakana sy ny fédération mihitsy de tokony zao de efa homanina koa ny équipe-pirenenantsika fa tsy hoe andasana un mois na 2 mois avant de fa zay vao hanomana be fa tsara zany le ezaka de mampirisika ny Baria de mangataka ny mpakafy baolina kitra sy ny malagasy rehetrarehetra mba hanohana fa reo ny atsika mba voalohany io de tokony mba hisongadina zany mba ho fantatry zao tontolo zao am'izay mba misy zany mpanao baolina malagasy zany ary tena manana lety zakatsika tsara ny afrikanina fa mila fotsiny zany zay fanohanana zay motivation fa rehefa motive mibandy kely de mandeha ho azy io fa zay foana neny tsy ampy tamin'ny zoerantsika raha ny filarana vonjimaiky ao amin'ny vondrona misy azy voalohany ny équipe-pirenena Sénégal manana isa 10 faharoa Bariany Madagascar manana isa 10 fahatelo Guinée Équatoriale manana isa 3 ary faefatra farany ny Soudan izay mbola tsy nitoko raha ny fantatra dia roa voalohany isam-bondrona ihany no hiatrika ny kanina 74 ho an'ny Bariany Madagascar manokana mbola misy lalao roa ao anatin'ny fifantsanana dia ny fionana amin'ny Soudan izay ho tanterana ny 10 volana Novambra ho avy izao lalao atao aty Madagascar ary ny fionana amin'ny Sénégal izay ho tanterana ny 12 volana Marsa 74 lalao miverina izay ho tanterana any Sénégal ireo lalao roa ireo nefa de tsy misy fiantraikany amin'ny Bariany Madagascar fa lalao izay iadiny ny io laharana voalohany ao amin'ny vondrona izay misy azy ihany tsara ihany koa ny mampafantatra fa efa tafiakatra amin'ny ity kanina 7 sy 20 ty ihany koa i Cameroun, Égypte, Tunisie ary Sénégal sy Baria raha ny voavoavoray zay eto ampilatanana amin'izao fotoana izao any Cameroun moa no anaovana an'izany kanina 7 sy 20 izany Ivadika lafomba voafa isika eo amin'ny vaovaony fampianarana kosa indray omaly no nivaly ny fanadinana ara-panjakana baccalauréat ho antsika tato amin'ny faritany Mahajanga raha tsy aivina dia 7 faingo 7 isanjato ny tapahafana tato amin'ny faritany Mahajanga zany hoe nahitam-piakarana 4 faingo 5 isanjato izany raha nampitahaina tamin'ny taondasa omaly tolakandro no nametahana ny petadrindrina ho an'ireo afaka tamin'izay fanadinana ara-panjakana baccalauréat izay nahitana izany avokoa tamin'ireo foibe mpanadinana tamin'ity taona ity sy ny teny amin'ny kakal teny amin'ny universitény Mahajanga teny Mahajanga be tamin'izany omaly tolakandro izany samy nijery ny anarany teny avokoa ireo kandida zay nanala ny fanadinana ara-panjakana baccalauréat arahantsika ny zavanisy orakoraka sy tabataba tsikitsiky sy tomany ireo no hita nandritra ny fijerena ny valim-panadinana baccalauréat teny amin'ny kakal Mahajanga be sy tao amin'ny Saint Gabriel Mahajanga ny tolakandro ny talata 20 volana Oktobra 20 sy 20
raha nanontaniana ireo afaka baka ireo misy ny efa mafantatra sady ny fianarana izay ho ataony misy kosa mbola eo am-pandininy afaka faly tena faly zay mpianatra ny lycée zay tasy niandry anatiny 3 mois zay afaka foana nazy mention mbo tsy aiza fa zay mbo analanazy kely tsaiky afaka ka tsy ombitsatra mihitsy tadivoaka mihitsy le fo ato fa faly be mpianatra lycée Vilbert Tsiranana commerce international Antananarivo ya tena faly aloha satria fafagna baka zany agnisan'ny amin'izay fotoagna am'izay zio tegna voalohany le azo lazaina fa voalohany le diplôme satria BPC amin'izay zany araka vola zany reo mpianatra fa tsy de raha fa baka zany voalohany diplôme amin'izay zio ke zany mahatonga zay tena faly indrindra mihitsy amin'ny fafana baka série D za ya tena fa managna eritreritra mihitsy za amin'ny fanomezana le fianarana le toeragna le ianarana zany fa mbola amin'izay zany mbola agnontany le mpampianatra zany hoe agnontany hoe aiza ny toeragna tegna tsara tokony manjary ianarana ino fa le filière ndraiky fa karazagna fa voahomagna zany fa mbola agnontany resegna amin'ny le mpampianatra zany aiza zany le toeragna tokony manjary tegna tsara ianarana karaha ewa afaka faly tena faly série A2 za anaraka gestion raha tsy aivina dia 7 faingo 7 isanjato ny tampahafana baccalauréat tato anatin'ny faritany Mahajanga na tampiakarana 4 faingo 5 isanjato zany raha mitany tampahafana tamin'ny taona 74 zay ny zavanisy hita teny amin'ny foibe mpanadinana zay noteteziny Aldora Kotoarlala ny fahitana ny fihetsepo ho an'ireo mpiadina nanala ny fanadinana ara-panjakana baccalauréat ho an'ny taom-pianarana 7 sy 20 tamin'ity fanadinana ara-panjakana baccalauréat ity misy naafaka misy any koa ireo tsy naafaka tamin'izany fanadinana ara-panjakana izany araky nitatsika tao anatin'iny fanadiadina zay notanterahana teo iny eto zay dia mankahery ho an'ireo zay tsy afaka tamin'ity fanadinana ara-panjakana baccalauréat ity hoy ny fitenenana hoe ataovy sambalala mainandro tsy azo androany samborona indray raha ampitso de teny koa dia miarahaba an'ireo zay afaka tamin'izany fanadinana ara-panjakana baccalauréat izany toezatsika ihany ny fotoana tapitra tamin'ny alahady 14 ny volana oktobra teo ny etsika andro maneran-tany ho an'ny tanora katolika zay andian'ny fahasivy natao teto Mahajanga izany etsika izany nanomboka ny talata ny farana ny alahady teo nisy ny asa zay nataony mpitandro ny filaminana zay ny police nationaly ny teo anivon'ny tafika ary ny teo anivon'ny gendarmerie pirenena fa ny tatitra avy amin'ny gendarmerie pirenena no arahantsika nandritry ny etsika JMJ iny nanahoana ny resaka fandriam-pahalemana teto Mahajanga ny alatralatra majinjika eo amin'ny Samankizy no nampisy ny tsy fandriam-pahalemana teo amin'ny fanatanterahana ny JMJ Mada 9 raha ny tatitra azo avy amin'ny mpitandro filaminana ao amin'ny gendarmerie pirenena amin'ny ankapobeny nefa tsy azo lazaina fa nilamina ny tontolon'ny fandriam-pahalemana nandritra izay fotoana izay teto atapo-tanàna ny Mahajanga ya raha mahakasika ny JMJ zany efa nanomboka tamin'ny 6 oktobra ary tapitra omaly 16 oktobra zany ny sécurisation mahakasika ny JMJ karaha le fanomboany ouverture officielle moa zany na ny messe d'ouverture dia nanomboka tamin'ny 9 oktobra nanomboka tamin'ny fahasimby volana oktobra zany ka hatramin'ny 14 oktobra zay nisy ny messe de clôture dia azo lazaina ny lamina amin'ny ankapobeny zany tsy nahitana tranga na fanafiana tamin'ireo mpizaika na tany amin'ny site tsirairay na tamin'ny zay anaovandreo catéchisme sy ny zavatra maro zay nataondreo ka ny zavatra misy zany any amin'ny site
mety misy ny olaola madinidinika satria misy mpitandro filaminana isan'isany moa reny site tetreny fa voalamina ndreo tany toerana amin'le comité moa zany dia misy mpiandraikitra ny sécurité koa amin'ny comité zany zay nandamina an'io amin'ny ankapobeny zany raha aminay mpitandro filaminana tsy nisy tranga mihitsy tonga taty aminay na fitarainana fa dia lamina. Omaly talata fa 9 ny volana oktobra no nifarana ny hetsika sécurisation ny GMZ Mada 9 raha toka efa nanomboka ny fa 9 ny volana oktobra lasa teo izany. Raha tsy ahivina dia nahitana mpitandro filaminana avokoa ireo toerana itobin'ny mpizaika rehetra sy toerana ifamezivezena ihany koa na izany aza nefa dia ho tohizana hatrany ny hetsika ataon'ny mpitandro filaminana dia ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananana izany hoy hatrany ny colonel Fa Bienvenue commande ny groupement Etoboeny. Eny ary mandray vahiny ny fotoan'ny fampahalalam-baovao amin'ity antoandro ity resaka fanatanjahantena atsika ny tontolon'ny dihy satria andray ny etsika championnat régional ho an'izany dihy izany isika eto Mahajanga ato amin'ny faritra Boeny raha ny maromarona kokoa manodidina an'izay indrindra no resadresaka zay ifanaovana amin'ireto vahintsika ireto ahitana ny Andriamatoa Valérie Andriamihaja zay ato ankavanako ato directeur technique avy eo niveau ny fédération malagasy ny danse sportive sy danse des salons miaraba tompoko. Ye faly miaraba anao dia faly miaraba ny technicien faly miaraba ny mpijery ihany koa manaraka an'izao vaovao izao. Etony koa Andriamatoa Anifkadera zay filohan'ny ligue ny dihy eto amin'ny faritra Boeny tonga soa. Ya miaraba anao manise ary koa miaraba atsika jiaby any tokantrano izay mijery anay amin'izao ny andro atoandrony alarobia zao. Tonga dia ny fandaram-potoana avy hatrany aiza ho aiza atsika andro vitsivitsy sisa no igadona ny fotoana zay anaovana n'ilay championnat régional. Ya manana président. Marina dia marina moa zany izay efa akatoka ny manao anazy moa zany izay satria efa tonga somatsara eto amintsika eto Mahajanga moa zany ireo vahiny indrindra moa zany équipe technique avy amin'ny fédération malagasy danse sportive et des salons izay taritiny DTN moa zany nifony zany FMDSS zany ary makasitraka indrindra moa zany izareo moa zany membre exécutif ao anaty fédération zany anisany tsy mitratra manampy ny ligue maneram-paritra moa zany ampifana ny ampisongadinina trany amin'izay ny tontolona dihy zay mba hitovitovy fa tsy misy hoe zany avy amin'ny faritra somary afy teknika ambany kokoa par rapport avy ao andrenivohitra ka makasitraka an'izy ireo raha makasiky fanomanana moa zany efa anatiny efa misy moa fiofanana izay efa le anomboka tamin'ny alatsinainy androany moa zany andro fatelo efa nisokafana omaly moa zany io fiofanana io dia tsy mifanana raha tsy amin'ny asabotsy fa ny alahady ny fotoanatsika ny ponina ny Mahajanga no anasanay ho atsika ponina ny Mahajanga ny championnat régional amin'ny taona 2024 ty iadivana iza zany tompondaka ny sultana ny faritra atsika avy eto Mahajanga andeha iady an'izay championnat national izay tao amin'ny volana décembre ho avy izao moa zany atao any amin'ny Antsirabe zay rehetrarehetra zay. Ho anareo avy eo anivo ny fédération malagasy ny dihy ara-panatanjahantena sy ny danse dihy mihaja zay no rezahantsika azy eo amin'ny resaka teknika no resahantsika ny fahitanareo ny avo teknika ho an'ny mpandihy eto Mahajanga raha hoarina amin'ny ao andrenivohitra. Ye ny championnat mareko aloha zany fa ny championnat national 2017 dia ny vice champion nahazo an'le championnat national dia mariaka fa olona akizy avy eto amin'ny faritra Boeny misy anankiroa izy ireo amin'ny série E sy ny série D dia lasany Boeny ny laharana faharoa zany midika zany zay zavatra zay fa manany maizy azy ny danseur eto amin'ny faritra Boeny zany satria maro faritra zay faninana nandritra ny championnat io fa ny vakina karatra amin'ny voalohany dia ny Boeny no nanarakaraka azy ka zay zany dia efa ahitana taratra hoe manana avenir zany ny ankizy eto amin'ny faritra amin'ny resaka sehatra ny dia ara-panatanjahantena sy ny dia mihaja zany tsara ny voany ankizy
ary mino fa mbola vita zavatra misongadina koa ny akizy amin'ny championnat national zay ho avy io. Manana ny izy azy ny atao amin'ny faritry Bueno izy anao teo amin'izay resaka dihy ara-panatanjahantena sy ny dihy mihaja izay. Miresaka an'izay indrindra tsika tonga eto Mahajanga nareo am'izao azo fantarina ve inona ny mety antony misy anjara boriky hoentinareo ve ho an'ity championnat régional ty tompoko? Ay ny voalohany aloha ny mission fédération moa zany mazava loatra dia ny vulgariser les danses zany manerana Madagasikara zany hoe ny anaparitaka azy manerana faritra rehetra. Ary faharoa manarak'izay koa ampitovy lenta ny niveau zany hoe ny niveau ny ankizy ny athlète isa-paritra tsisy tsony zany manomboka zao ny atao hoe elanelana entre nireo faritra isan-karazan'ireo fa ezahana zany ho mira lenta daholo zany niveau rehetra. Dia zay moa zany défi napetraky ny fédération ary 15 ligues sur 22 régions zany zao no efa tafatsangana tao anatin'ny heritaona fotsiny no nananganana an'izay. Donc zany ny mikasika ny manarak'izay koa ny fédération dia efa nitafatsangana ny équipe nationale moa zany apahany voalohany. Ary zay zany ny zavatra entin'ny fédération anatin'ilay izany koa anangana an'izay équipe nationale zay isolitena ny Madagasikara rehefa misy rencontre internationale zany any ivelany. Dia efa tafiditra ao anatin'ireo équipe nationale reo ny akizy ny boeny zany reo le nahazo ny faharoa tamin'ny deuxième place tamin'ny national tamin'ny 2017 reo. Amin'ny alahady zao no anaovantsika nylay championnat régional eo amin'ity danse sportive sy danse des salons ity président. Ahoana ny fandaram-potoana ho hitantsika ao, ina daholo ny zavatra mety hita raha ny programme amin'ny ankapobeny dia misy vidim-pidirana ve le izy dia ohatriny? Ya ny zavatra hoe zany tena hoe zany anamarika ao moa zany mazava fa danse sportive dia misy an'izay 5 danse zay moa zany le izy fa mizara catégorie anakiroa moa zany ny amin'ny hoe zany ka fananana amin'ny fotoana io. Dia misy ny 3 danse ahitana ny cha-cha, jev rumba ary ny 5 danse anankitelo cha-cha, jev rumba miamby amin'ny passo doble sy ny samba. Reo moa zany no tena hoe zany ibantoirana ao anatin'izay fa lela-potoana moa zany hoe zany mba tsy hamonamonaina atsika pijery moa zany dia isy ny karazany démonstration de danse BDB ao, danse afro latino, danse pom-pom girl, danse urbaine sy ny danse contemporaine ihany koa. Ka zay indrindra zany no hoe zany anasanay ho atsika pona Mahajanga moa zany mba tsy ho diso anjara mba ho tonga maro ao amin'ny gymnase couvert Mahajanga amin'ny alahady fa 20 ny vola octobre eo manomboka amin'ny 4 ariva tsy diso. Vidim-pidirana moa zany efa ny atao amin'ny rary demirary moa zany raha hoarina amin'ny faritra rehetra manao an'izay championnat régional zay ny vidim-pidirana tsotra moa zany 3 arivo ariary na ny 15 000 francs dia ny tsaiky 2 arivo ariary dia misy ihany koa moa zany invitation moa zany 7 arivo ariary koa entanina atsika mba ho tonga maro satria ny tanjona ligue moa zany amin'io alahady io mba hitondra reo athlète satria ny ligue ihany koa moa zany anisany hoe zany mba nahazo fanasana amin'ny volana novembre ho avy zao mamano koa amin'ny 10 novembre andeha montsy fananana any Atamatavy. Ka anisany hotsongaitsika moa zany hosolitena faritry Boeny izay voalohany amin'ny kategoria anakiroa reo moa zany no isolitenantsika eto Mahajanga andeha monjy an'izay championnat de l'Est atao any Atamatavy zay. Ka zay moa zany tsy moramora mideplace namana an'izay mpanao gazety ka zay nitanantsika zany mba ho tonga maro mba hanampy anay moa zany eo amin'ny lafiny vatsin-dalana sy ny frais hoentireo ankizy reo moa zany andeha monjy an'izay championnat zay any Atamatavy. Eto Ampamarana an'izay mamela ianao ny isotra ireo olona moa zany izay azo lazainy hoe zany hoe visy angadina nanana na fanay moa zany ny anatotosany ty championnat régional ty. Isaonanay manokana moa zany ny équipe rehetra avy ao amin'ny FMDSS izay taritiny président Xayane moa zany anisany nitondra nyreto ny anisany zany formateur reto moa zany maimaimpona fizarana izy ireo any compétiteur eto Mahajanga. Isaonanay manokana ihany koa moa zany PDG NRTN izay nanampy anay betsaka ihany koa moa zany teo amin'ny lafiny rehetra moa zany eo ihany koa zany RTL dia ny fikambana MMG ty moa zany t-shirt izy io Majinga misy jery io moa zany fikambana io vao miforona fa fikambana azo lazaina
manana maizy azy zay tapitany mahajanga io ihany koa moa zany tiensa i madame Domina ary amin'ny Imanjasoary ary ny TGBM na ny Tanora Gasy Boiny miaradia zay taritiny i président Ansia manampy anay ihany koa ka makasitraka anareo itombeny ny alany tany ampotsika tsirairay avy ary maniry zahay mba ho tonga maro atsika amin'ny alahady eo amin'ny gymnase couvertny mahajanga makasitraka to vetivety directeur technique anao ahoana no afahantsika zany hoe ahoana zany no hitsarana andreo ankizy ireo ina zany zavatra jerena mandritra n'le fitsarana ie tsara be le fanontaniana bon amin'ny série amin'ny temps sportive moa zany a ataoko angamba fa somary sarotsarotra indrindra angamba no mitsara ny temps sportive zany amin'ny resaka fitsarana zany satria mila fitandremana misy critère maromaro izy ireo tsaraina ao anatiny a de anonona vitsivitsy a zany eto satria maromaro le izy a ao resaka équilibre statique équilibre dynamique zany hoe rehefa mandily ankizy dynamique zany hoe en mouvement les ankizy manao ahoana ny équilibre ave le ankizy en mouvement en équilibre ave le ankizy raha ohatra ka hoe mipetraka fotsiny izy a hoe mijoro fotsiny a amina position anankiray ny anankiray koa tsarainao anatin'izay koa ny resaka occupation de piste zany hoe manao ahoana ny mety fimaîtrisentrareo an'le piste zany a mety hoe andona couple ave izy ary mety ivoaka ny piste ave izy inona ny mety zavatra mety ahazo anazy de ho ampianarina azy daholo a ary indrindrandra koa resaka any amin'ny technique fa exécuter na figure ohatra hoe ny resaka ligne de corps ny footwork zany hoe travail de pied zany a de any am'ireny zany no hitsarana le ankizy fa asa indrindra no mahadiso hevitra atsika sy amin'le izy diso fanantenana indraindray ny mpijery satria mety hoe misy olona couple anankiray a mety be namana izy ao anatin'le événement betsaka ny namana miorakoraka be ny olona rehefa izy no mandia fa ny juge de mahita ny fomba fijeriny hoe ity zavatra ty a ohatr'izao ny teknika tokony mipetraka afaka hitsarana le ankizy amin'ny alalan'izay no manomezana point le ankizy zany de matetika atsika mpijery diso fanantenana am'izay hoe le retsy nisy be pakafy de reny ny tokony voalohany nefa tsisy reny ny voalohany fa mety hoe couple hafa ny voalohany ka samy manana fomba fijery moa zany a ny juge sy ny mpijery manana an'izay feuille de juge zay a ny juge tsirairay a mameno ny zavatra critère rehetra hitsarana an zareo manarak'izay koa mandritra ny stage fédéral zay ho ataon'ny fédération aty moa zany a de mizara toy izao ny programme voalohany a de misy ny formation ho an'ny moniteur zany hoe io zany zay moniteur de danse ary matokony fahendren'ny ligue zay a amin'ny fanasana andreo moniteur rehetra zay eto amin'ny faritra zany faritra boeny ho tonga mba anatrika an'io de misy zany formation na moniteur de reo moniteur reo formena mba hivoaka atao mpitsara ao anatin'izay discipline zay ary misy ihany koa formation moniteur mba hivoaka ho scrutateur zany zareo inandray moa le scrutateur zany hoe zareo reo indray any manao ny calcul zany hoe rehefa mame note le juge de izy manao ny calcul ny note de izy mamoaka le izy sur ordinateur avoaka de proclamena le izy de ho fanina am'izay zany ny moniteur tsirairay eto amin'ny faritra boeny akoatran'izay koa misy formation ho an'ny compétiteur io zany le anao compétition amin'ny lahady de misy ihany koa ho an'ny misokatra ho an'ny grand public zany de io indray moa zany tonga de spécial ballroom fotsiny zany atao anatin'io tsisy compétition fa tena hoe fizarana maimaim-poana ho an'ny public zany ohatrohatran'izay zany fizotran'ny ampinara technique amin'ny danse sportive zany inyary feno ny fanazavana avy tamin'ny mpikarakara asiry zareo avy ao amin'ny fédération malagasy ny danse sportive sy danse de salon zay mivahiny eto amin'izao fotoana izao tsy aivina ihany fa andriamatoa Valérie Andremiaja no directeur technique avy ao amin'izany fédération malagasy ny danse sportive et danse de salon izany de andriamatoa ny fikadera fa tsy zovina maro filohan'ny ligue ny 10 eto amin'ny faritry Boeny mankasitraka tamin'ny fanazavana tompoko makasitraka Tizantsika ihany ny fotoan'ny fampalalam-baovao eo amin'ny resaka vonjy
taitra izy ty efa misy ny larana naparitaka ny mpitandro ny filaminana avy eo anivon'ny police nationaly eto amin'ny faritany Mahajanga amin'izao fotoana izao anampina ny vahoaka sy ho fiarah-miasa ihany koa eo amin'ny ady atao amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana eto amintsika amafisina izay atao anatin'ity fanadiadiana manaraka ity. Mitaky fandraisana andraikitra mivantana avy amin'ny mponina sy ny manodidina no ahafahan'ny mpitandro filaminana manatanteraka ny asany ara-potoana amin'ny alalan'ny vonjitaitra hoy ny tale iraisam-paritry ny polisy pirenena eto Mahajanga. Betsaka ny fanakianana amin'ny fahataran'ny mpitandro filaminana manoloana ny trangana tsy fandriam-pahalemana eto Mahajanga. Maro anefa ny antony mahatonga an'izany. Ny zavatra miseho nefa dia izao. Rehefa tonga ny voina mahazo amin'ilay olona dia ohatrany hoe adino le numéro, ohatrany hoe tsy miantso ny olona amin'ny fotoana iseho amin'ny loza io fa fatara vao miantso. Misy fatarana zany voalohany indrindra le fetsoana ny police nationale. Raha izay. Faharoa ny manodidina koa. Raha hoe sanatriany zany tsy afaka le olona amin'le misy manao ataka izy dia le manodidina koa tokony ampandreny mpitandro ny filaminana aingana dia aingana. Zay le hoe fiarah-miasa fandrongonana amin'ny fiainana. Zay nefa eto Mahajanga matetika tsy misy. Fa dia hoe marina fa tara le olona noho ny antony maro samihafa mety hoe confisqué na hoe nalain'le mpanao ratsy le portable dia tsy afaka miantso eo amin'eo le olona. Nefa manodidina koa mahita an'le zavatra hoe mahita pobasy na mahita tabataba zavatra fafa tsy mampandreny mpitandro ny filaminana. Ny olana voalohany zany dia izay hoe na dia fa tenenina isan'andro isan'andro ampitaina isan'andro isan'andro numéro amin'ny mpitandro ny filaminana dia mbola misy ihany olona sy mandray amin'ireny numéro ireny. Aparitaka mba anana ny isa-tokantrano ny laharana ahafahan'ny mponina rehetra mampandre avy hatrany ny mpitandro filaminana rehefa misy trangany tsy fandriam-pahalemana. Mbola maro amin'ny olona no tsy miraharaha an'ireo laharana ahazoana ny mpitandro filaminana ireo raha eto Mahajanga. Fa ny angavinanareo tompoko dia mba raisinareo numéro, aza mieritreritra mihitsy nareo hoe tsisy ilanareo numéro io fa ny rapitso tsy fantatra tsika mpanao ratsy tsy telo lalana. Tsika tsy mirahara an'izany fa atao vonina eo daholo le izy. Nomeko anareo zany ny numéro voalohany ny numéro 034 92 666 53 034 92 666 53 na 032 98 888 57 032 98 888 57. Zay zany ny amin'ny hirana unité d'intervention rapide amin'ny commissaire central. Azo menanareo koa numéro ny commissaire central mivantana 034 05 998 66. Ny any amin'ny FIP, ny FIP koa dia manana ny numéro koa izy izay azo etsona na andro na alina ary marina fa nisokatra foana ny numéro io 24 heures sur 24 034 05 531 23. Zay indray ny amin'ny FIP zay 034 05 531 23. Ny an'ny commandant FIP 034 05 998 67. Fanampiana amin'ny fampianana ny tsy fandriam-pahalemana ny fananana an'ireo laharany mpitandro filaminana ahafahana miantso azy ireo mivantana ary fanehoana fiarah-misalahy ihany koa eo amin'ny trangany tsy fandriam-pahalemana izay. Misy filazana voara eto ampelantanana alohan'ny andraisantsika ny vahiny manaraka ao anatin'izao fotoana fampahalalam-baovao izao. Filazana tolotrasa eto Mahajanga ny fikambanana tanora vonina ampandroso ny faritry boen'ny Mahajanga dia mandray ireo tanora rehetra izay vonina iasa hafaka hiara-iasa aminy. Tanora iasa hanao sécurité, lahy na vavy, feno 12 taona hatramin'ny 13 taona, manana kara-panondro pirenena, mahafehy ny asa na vonina ny anome fiofanana ny amin'izany, olona vonina matotra ara-potoana.
raha liana ary ianao dia atero aingana ao amin'ny bureau ny TVHFB ampasika Mahajanga be ny antota taratasy misy ny mombamombanao miaraka amin'ny taratasy fanamarinam-ponenana iray na ny certificat de résidence miampy sary tapaka sy sary lava iray. TVHFB Mahajanga fikambanana vonina ampandroso ny faritra Boeny hanampy ireo tanora namana amin'ny fanomezana asa ary hitsinjo ny hoavin'ireo zandry amampara. Fanazavana fanampiny afaka miantso ny laharana 032 42 970 02 032 42 970 02 na 034 31 992 58 34 31 992 58. Fa tantela mambahoana ny fiainantsika zanak'olombelona misy ihany koa ny filazana manjo voaray ao anatin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao. Amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganantena amin'ny maty no ampandrenesanay anareo havana mantsakaiza fa nantsonray ody any aminy ny hava malalanay. Randria no manana Philibert antsona hoe Rafily ao amin'ny toanaina zanaky ny pastera Razafindraibe. Anio maraina tamin'ny 7 ora ny razana dia andrasana ny alina ity ny solo ny fampandrenesana ho an'ireo zay tsy tratra antso. Ny manao ny filazana dia ny vady amanjanany ny zafiny ary ny prêt-à-pot aminy. Arahantsika ihany koa ny filazana manaraka. Avis d'appel d'offres ouvert dans le cadre du programme de WSUP à Madagascar et du programme de Water and Development Alliance, WADA, WSUP en collaboration avec la Direction régionale de l'enseignement national de la région Bouen, la Direction régionale de l'énergie et des hydrocarbures Bouen et la commune urbaine de Mahajanga envisagent de sélectionner des entreprises pour réaliser des travaux de construction d'infrastructures WASH pour 6 écoles de la commune urbaine de Mahajanga, Bouen. Les entreprises intéressées sont invitées à retirer le dossier d'appel d'offres sous CD-ROOM au bureau de WSUP en Baranzan, Antananarivo ou auprès du bureau de WSUP à Mahajanga, 4e rue Rigaud, Mahajanga B, ou auprès du bureau de la DREN, CAPR à Piskin, ou auprès du bureau de la DREAH, Bouen, bâtiment est du bloc administratif, ou auprès du bureau de la commune, hôtel de ville. Restsika indray ny vahiny manaraka Dr Vincent zay médecine traditionnelle malagasy eny Morafeno no ahitantsika eny amin'ny collège Clarté no misy an'ity fitsaboana traditionnelle malagasy ity. Miaraba tompoko tonga soa eto amin'ny plateau-ny RTN. Miaraba ny namana ny semo ary miaraba sika mpanaraka tsy tapaka ny fahita lavitra ireny tenako. Iresaka fitsaboana tsika eo amin'izay resaka médecine traditionnelle malagasy zay. Aiza ho aiza tsika eo amin'ny fandraisana olona manahoana ny fandaharam-potoana, inona daholo ny vokatra misy ao aminareo? Iny tompoko atao hoe fanitelo ny viandry zany ny teto fanindrony. Mahatonga zany ny verimberiny eto dia misy ny vokatra, misy ny farisian'ny olona satria lehibe any eto Majunga sarotrarotra ny fiainana eto. Ny hofatrano etsy an-daniny ny fanafody afarana lavitra fa noho ny fanatonan'ny olona zany sy ny fahavitrian'ny olona dia miezaka manentana hatranetrany ny fitsaboana fa mitohy isan'andro tsy tapaka ny fitsaboana ary mbola vonona ny tenanay sy ireo kipa zay miaraka amiko zany anatanteraka zay zavatra efa nilazaina teto na ny fitsaboanan'ireo aretina ao ihany koa ny ina moa sy teo fanenana vatana satria betsaka moa ny olona zany miantso hoe amin'le resaka vatana atavezana zany dia anisan'ny manao an'izay zay misy appareil ampiasainay, misy fanafody ihany koa ampiasainay ary dia efa misy moa ny efa manandrana an'izany. Dia indrindraindrindra moa ny fitsaboanan'ireo aretina zay efa mahazatra ny tazanandro aretina mitaiza dia tena hoe anatiny zany miditra amin'izany zay ary anisan'ny zavatra tonga avaketo moa zany dia le fanindrinan'le hoe tsy hoe amin'ity volana ity ihany le izy satria zay moa zany le mandeha amin'le annonce hoe farany volana fa mitohy zany fa ny ao amin'ny clarté zany no azo antoka hoe hijanona amin'ny farany volana satria école moa io fa ny fitsaboana eto zany dia azonay antoka hoe hitohy satria fa maro ny olona zay efa manaraka an'izany fa tsy maintsy horentsika atao hoe herinandro alohan'izay dia tsy maintsy horentsika indray aiza ny trano tena voatokana zany andraisanay marary aorianan'izay fahavolana novambra zay. Hono docteur?
karazana aretina manahoana no sitra ny fanafody zay misy ao aminareo de karazana fanafody manahoana le izy vita amin'inona avokoa ny traditionnel moa zany de mazava hoazy mampiasa ny raokandro malagasy io moa zany de fa betsaka mahafantatra an'izay nety mazangava tsy de misy manontany an'izay tsony hoe misy skidy ve nohatra zany a fefahazon'ny olona fa fanafody avetrany iny de omenan'ny olona tsisy fampitsinjano tsisy famantarana hoe zao na hoe ranona na misavy anao na rana tsisy an'izay fa tonga de fiatsotra de tsy mampiasa fanafody amin'ny pharmacie moa zany zay a tsy mampiasa tsindrona tsy mandidy ihany koa de ny aretina moa zany de saky rehefa aretina mitaiza fa tsy ny manasa maso zany tsy ataonay a de ny manala nify a zay zany tsy ataonay a de ny mamora aloha zany zay tsy manao etina de ao anatin'ny spécialité anay zany satria zay zany anisan'ny hoe mandalo de mampiteraka reo zany tsy ataonay aloha fa raha ohatra kosa misy olona tsy mahazo zaza na tsy mahatana zaza de tena anisan'ny ao anatin'ny endriketanay zay aretina zay de rehefa aretina zany na sinusite na kohaka ny vavony ny soika ny aretina mivanitaolana manontolo ny aretina mitova-panana ny lasy mivavy a de ao anatin'izay tsabonay avokoa zany na ny aretina ao amin'ny loha zany misy karazana aretina ao amin'ny loha mahazo ny olona manao fizahana le olona na le olona manao fizahana tsotra amin'ny sarany a 10 000 ariary 25 000 francs na manao radio ny radio moa zany 75 000 francs 10 000 ariary nisy fotoana teto ny teny hoe 125 000 ariary fa diso zany le niteneniko de somary ahitsiko ihany lizy a zay zany no fandehan'ny programme rehetra eo ka de rehefa aretina zany ka mampisalasala anao a aretina efa nalany eky zay ny tena marina moa fa raha aretina tsotsotra zany de tsy de misy tongony loatra ny olona fa aretina efa tsy sitranao tamin'ny toeraka afatany a de tongava fa mba hanao zay mba halanenina azonay atao zay a ndre mba hifanambintsika ary mba hifanandrify aminao ny fanafody zay ampiasaina fa maro ny olona efa tonga misy ola voany sinizita efa mihinana fanafody fampitolena isanandro fa rehefa nasaina najany zany de nanao zay traitement nomena izy a afaka miasa ara-dalàna izy io le olona no mivavolombelona le olona no miteny ny zavatra tsapany fa tsy zay no miteny amin'ny olona hoe afaka miasa ianao fa le olona zany matsapa hoe misy fahatsarany ny fiainako rehefa nanaraka an'le fitsaboana zay fitsaboana tsy hoe ndray andro vita ndray andro fa mety tapabolana na rotokom-bolana na ray volana ny traitement ny olona anankiray misy ary maherin'izay de manahoana ny saran'ireo fanafody reo zany sarany zany zay moa tsy mivarotra fanafody fa fitsaboana ny anay a manaraka zay raha ohatra le olona zany arahana isanandro zany le olona misy mihoatra herinandro misy mihoatra folo andro misy mihoatra hatramin'ny 20 andro ary de manome fanafody zay ny sarany zany iny a miankina amin'ny aretina na de aretina na de samy sinusite ara zany a tsy mitovy ny sarany izy fa arakaraka ny mafiny arakaraka ny karazan'le izy ihany koa hoe raha samby vavony ary de tsy mitovy satria na samby vavony a misy a fanafody tsy mitovy ny fanafodin'ny vavony a fa samy manany azy ka rehefa vita zany ny fizahana zay ataon'le olona de eo zany vao fantatra hoe zao ny sarany a zao ny sarany alohan'le olona am'le traitement amafisina ihany dokotera le toerana ahitana anareo azy am'izao fotoana zao zany ny toerana aloha de eo mora feno a miala eo am'potobe mora ambalavola zany ianao a de mekandrefany eo a misy collège ao a collège privé la clarté trano jaune io zany a vavahady menamena raha vao avaty amin'ny mitsofoka amin'ny arabe anao de misy banderole eo de matetika eo le olona de miverina zany satria mikatony eo fa miodina vari zany miodina takany hoe de hiakatra ho an'ny mahabibo indray ianao a de eo zany a vavahady menamena mivoy eo ary tsy maintsy misy olona foana eo a de eo zany zay aloha mandray olona mandritra ny 10 volana oktobra ity afaka manome laharana ve laharana zany a zay fa maro moa no mampiasa azy a ny 034 032 74 081 27 032 74 081 27 de ny RTL 033 68 092 14 033 68 092 14 de ny Telma 034 06 059 46 034 06 059 46 reo zany laharana ampiasainay a ary de aza misalatsala na manatona ihany koa fa manatona moa misy olona tonga manatona ao a tsy mandoavam-bola ny manatona fa ny rehefa mizaha ny retina zay vao mandoa an'le 25 000 francs eny ary hisoratsika docteur Vincent médecine traditionnelle malagasy nampafantatra ny mikasika ny fitsaboana zay ataon'izy ireo
eto Mahajanga amin'izao fotoana izao sy ireo karazana retina zay sitrana amin'izany fitsaboana traditionnel malagasy izany eny mora feno eny amin'ny collège privé La Clarté no ahitana ality médecine traditionnelle malagasy ity. Raso sora betsaka indrindra tompoko ary misaotratsika koa zay naharitra nitafatafata aminay. Toezatsika ny fotoana eo amin'ny resaka fifidianana iverenantsika kely mandeha ny fampelezan-kevitra mitety faritany izay misy eto Madagasikara ataon'ireo candidat ho an'ny fifidianana filoham-pirenena malagasy amin'ny fahafito ny volana novembre izao. Misy ihany koa ny fitetezam-paritra ataon'ny candidat Pasteur Mayol arahantsika ny akon'izay. No mivantana atamin'ny poniny alarobia ny candidat laharana fa 430 Pasteur Mayol raha ny nambarana nandritra ny fionany tamin'ny vahoaka Andriamanitra no nitarika ny Mosesy ary Andriamanitra ihany koa no nitarika ny Pasteur Mayol amin'ny fitantanana ny Madagasikara. Akatona ny ranomasina ary sokajiana ho firenena tafita ny Madagasikara aorian'ny fifidianana filoham-pirenena. Mbola misy vahoaka malagasy tsy voavidim-bola tsy voavidin'ny tisorta sy ny kaskety eto Madagasikara. Avy any Egypte ny zanak'Israely nandevosina nahantra nijaly napahorina tao anatin'ny fantrana tonga dia morony ranomasina mena i Mosesy dia nitondrony tena ny ranomasina dia ny saraka roa dia nita ny zanak'Israely tafita Kan tugato titena ti de spafan ranomasina io kotony ranomasina dia vahoaka dia pitan'ny ranomasina ny vahoaka malagasy aiana amin'ny fantrana sy ny fahoriana sy ny aiziny. 7 novembre amin'ny famaranantsika hoentina indray ny tena dia akatona ny ranomasina fa tafita ny vahoaka malagasy. Goragoraka be! Anisan'ny candidat efa manao ny fampelezan-kevitra amin'izao fotoana izao ny candidat laharana fa 430 Pasteur Mayol. Anisan'ny mampiavaka azy ihany koa raha ny nambarany ny tsy hanaovany ny fitadiavam-bola rehefa izy tonga eo amin'ny fitondrana. Laharana fa 430 i Pasteur Mayol. Zay ny ako ny fampelezan-kevitra ho an'ny candidat ho filoham-pirenena Pasteur Mayol hitatsika teo iny fa tany lakaka kosa indray ny candidat mitondra ny laharana fa 20 ao anatin'ny bulletin tokana Her Jonarmampianina. Ny ako ny zavanisy indray ny fampelezan-kevitra zay nataony tany an-toerana. Ny porofony ny ponina ao ilakaka fa resy lahatra amin'ny zavabita ny candidat laharana fa 20 Her Jonarmampianina ireo ponina ireo ary mbola manantena ny itantana ny firenena anoizana ireo zavabita ireo. Anisan'ny songadiny nandritra ny fandraisam-pitenena nataony ty filoham-pirenena teo aloha Her Jonarmampianina candidat laharana fa 20 ny fanomezana ny distrika vaovao ho an'ny tanàna ny ilakaka. Eo ihany koa ny fampidirana ny jiro amin'ny alalan'ny angovo azo avozina sy ampidirana ny rano ho an'ny ponina ao ilakaka. Fa maheno n'Andriamatomera teo manao hoe misy manelikelina anareo any indraindray mety olona ambony io na inona io tsy maintsy avela miasa malalaka anareo teo plasy tovavy. Ny adidiny président de zao karakara anareo ankizy, karakara ny fahasalamanareo, karakara fianaranareo. Ny adidiny président de zao karakara anareo vehivavy zay hitako maro be. Ny adidiny président de zao ny mikarakara ny asa famokarana na fitrandrana io na fambolena io na fizahantany io anananareo aty ilakaka aty amin'ny faritra io sy daholo zany rehetrarehetra plastovavy eo. Famatsina jiro avy amin'ny angovo azo avozina avy amin'ny masoandro zany no entina aty aminareo ary ny rano araky ny teniko teo manana rano betsaka anareo etya azo tomina ary diomena rano fisotry anareo satria fantatro fa marobe ny ankizy vehivavy sika rehetrarehetra
zay mila izany rano izany ka androany atianao fanamby aminareo efa niasa nandritry ny 5 taona azonareo amarinina izany. Efa maro ny asa vita tao anatiny ity tanàna ity raha tsy laza fotsiny ny fanomezana ny toadrano mba ahafahan'ireo mponina manatsara ny fambolena sy ny fiompiana eny an-toerana. Mbola mananteny ary miandrandra fantatra ny laharana 12 era-jaonaromampianina ny mponina ao Ilakaka. Miavaka ihany koa ity candidat ity raha ny voalazan'izy ireo ary ny fafito ny volana novambra ny fotoana ifanomezan'ny vahoakany Ilakaka asiany candidat laharana 12. Fa manao sesilany kosa amin'izao fotoana izao ny fanambarana zay ataon'ireo olotsotra ny fikambanana ihany koa zay misy eto Mahajanga amin'ny fanohanana reny candidat ho filoham-pirenena ireny. Isan'izany ny candidat laharana 12 nisy ny fanambarana zay nataonyity fikambanana ity amin'ny fanohanana n'izany candidat mitondra ny laharana 12 ao anatin'ny bulletin tokana izany dia candidat Hery Rajaonaromampianina Rakotoarimanana Martial. Mitombo isatrany ireo andiana fikambanana resy lahatra amin'ny fanohanana ny candidat laharana 12 Hery Rajaonaromampianina. Voalohany indrindra moa zany tonga eto zahay avy amin'ny faritry ny sud-est eny izay manohana ny Hery Rajaonaromampianina ka zao zany lera fanambarana zay ataonay mianso ny zanaky ny sud-est rehetrarehetra mianso ny vahoaka Majunga rehetrarehetra mba hanohana ny Hery Rajaonaromampianina satria misy ndramokely aloha teniny zokolako zay hoe numéro 12 dia sy tongatonga ho azy satria ny mpianatry Jesosy ane dia reo mivoly ka noho zany mianso zao miasa sika hanohana ny Hery Rajaonaromampianina. Za zany dia tena manintana atsika rehetrarehetra avy any amin'ny faritra ny sud-est io mba hifidy ty rangaty numéro 12 dia Andriamatoa Hery Rajaonaromampianina ny antony dia sotra fotsiny raha anjery sika tatoato zany dia nisy ny tsy fandriampahalemana nefa zany tsy fandriampahalemana zany ne tsy ty rangaty mitondra an'izany fa io maneran-tany fa hitatsika any amin'ny faritra zay hitatsika any amin'ny faritra ny Amerika sy namareo mpagnara-baovao marina atsika mba manaraka andreny kanatsatra reny dia hitatsika fa tena aizana ny amin'ny faritra zany ka tsy avy amin'izay fa ro manaraka an'izany Hery Rajaonaromampianina ty mampampianatra anaka dia izy no mitondra nanome mpampianatra maro indrindra teto amin'ity faritra ny Madagasikara ty ka inona koa tena maratsy azy ny vidim-piainana tompoko dia tsy avy amin'ity rangaty misy fa vokatra an'izany sy fandriampahalemana tany amin'ny faritra any ivelan'izany dia misy akony amintsika Madagasikara ty izay ihany koa ny mahatonga an'izany fa tsy avy aminy fa raha misy président zay tena say nitondra ny Madagasikara ho any amin'ny ambonimbony dia io le rangahy io inona ny mahatonga anteny an'izany tamin'ny teteza hitatsika fa tena fitetaka be ny Madagasikara ty ary tena fa tena ho anatiny tena tsy makaiza misy nefa rehefa tonga ny président anisan'ny voasazy asika tamin'ny resaka na Hery Madagasikara reny izy ihany nitolona satria resaka diplomatie io fa mila olona tena say ary manampahaizana no miady amin'izany fanazavana amin'zareo any ambony zany ataka an'zareo any ivelany reny fa raha olona sy nahavita fianarana anao ka andresy latsara diplomatie na zalareo dia mipetra tsara fa tsisy kabariny fa so ihany atsika fa nahita nyity président Hery ty manampaizana nianatra izay nafahany nandresy lahatra an'ireo mpamasy vola reo nafahatsika niverina amin'izao plasy misy atsika zao fa raha tsy zay dia mipetra tsara atsika fa tsy tafaboaka Madagasikara ty noho ny problème atao miteteza mita atao izy aza mbola dia raiky manokana ty Hery ty niantony le zao hoe tamin'ny teteza mita tsisy ndraisiny kanefa nahavita namerina Madagasikara amin'izao plasy misy atsika zao izy ka inona ihany koa ny mahatonga atsika mbola isalasala fa ity Hery Rajaonaromampianina ty dia nisan'ny namerina ny Madagasikara hoe ao amin'ny tena plasiny ka dia hoy zao hoe ho atsika zay any amin'ny faritra ny sud-est ho atsika zay sud-est koa fa miara-miasa aminay sud-est dia miangavy atsika mba hifidy an'io rangahy io fa minao efa manana expérience izy zay tamin'ny dresana ny firenena tamin'ny voalohany fa izay ny mahatonga azy hoe manana vina 2030
tsy ny otoizana ny zavatra vitany mbola safapo iranga io ande itierty amin'ny zavabitany fa efa manana expérience izy a dia izay expérience zay noentiny andresehana ndray a ny zavatra ratsy na avy Madagasikara ka dia ho lasa lavidavitra kokoa sika amin'ny 2030 zay vina zay ananany présidentsika io ka dia andao re alao hoe raza matahotra misy asika zany fa io no fiditsika numéro 12 araky le valazany mathématicien koa ma zany a atsika mafantsatra hoe somme des chiffres 1 plus 2 satria numéro 12 izy manome 3 izay numéro 3 zay koa nikeny latsahany tamin'ny lasa teo mino zany fa raha izay taremarka zay satria taremarka 3 io tamin'ny lasa dia isa masina zany ka dikan'izany numéro 12 koa sy tonga ho azy fa 20 ihany koa ny mpianatry ny tompo izy zareo mpivavaka mahazy sure certain zany fa za de tena migarantie fa lasa iereo a io voafidy io fa dia manentana asika jiaby tomboka mba efficace sotra tomboka asika vangaindrany zany atokony sagno vavady sanaky satria raha mety agnakangasara sotsika niko magnaraka ko tamatragno da voa agnarasika satria io hoe président ampisindrana zao no nampivoatra ny vangaindrano mba manentana zany atsikany iay atao manentana anareo vangaisika vangaindrano mba sagno vavady sanaky batazony eky io mba hiteo koa gn'amity de zany tompony mahatonga ane mety reto sotegna ny vangaindrano mba anentana asika vangaindrano ao mba zay re vazavabita ao vaovao ny parkage vaovao ny autorité ville tribunal naty io moa izy aby ziaby isandany sy kalazany sary rasika mahalala manentana tompo isika vangaindrano ao mba isafidiny président ty iaho tena aminareo zany da lonaky nilonaky viavy amin'ny boka vangaindrano agny isika jiaby fikambagna viavy agnaty saka zay testa vangaindrano iery gn'elanisika isika sy mitady olo sanaky iteo eky raha vitan'izeo isika io malera mandeha mody vangaindrano da telo andro vo avy isika io ratro akory isika zeo 2 andro fosiny sara gn'elala vita agnaby elala maro be zaba vitany tsisy raha atahora sono gn'asika jiaby de fa kazana ary koa ary de fa iery avy gn'asika mangamanga gne sary mangamanga numéro 12 magnety gn'asika jiaby viavy agnaty saka grand cdesta isika baka simo de fa igny avao elanisika da miata isika maly da sy mandany vasy ro aya vita gn'elala ka izy manambola vita agnaby raha jiaby nova agnaby raha jiaby akoa isika da milamina 2 andro fa de fa tonga vangaindrano mahafinaritra gn'agny iny kosa de fa igny aby asika sisy sana mangamanga zay ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny reny fikambanana teo iny tamin'ny fanohanana ny candidat mitondra larana faharoambinifolo ao anatin'ny bulletin tokana Hery Rajaonarimampianina fa ovakitsika indray ny filazana zay efa nampafantarina atsika teo filazana tolotrasa ho antsika eto Mahajanga izy ty ny fikambanana TVHFB na ny tanora vonina hampandroso ny faritra Boeny Mahajanga dia mandray ireo tanora rehetra zay vonina iasa hafaka iara-iasa aminy tanora iasa hanao sécurité la na vavy feno 12 taona hatramin'ny 5 taona manana karapanondro pirenena mafey ny asa na vonina ny anome ny fiofanana ny amin'izany olona vonina matotra ara-potoana raha lina amin'izany ary ianao dia tero aingana ao amin'ny bureau ny TVHFB ampasika Mahajanga be ny antota taratasy misy ny mombamombanao miaraka amin'ny taratasy fanamarinam-ponenana iray na ny certificat de résidence miampy sary tapaka sy sary lava iray TVHFB Mahajanga fikambanana vonina ampandroso ny faritra Boeny hanampy ireo tanora namana amin'ny fanomezana ny asa ary hitsinjo ny hoavin'ireo zandry amampara fanazavana fanampiny antsoy ny laharana 032 42 970 02 032 42 970 02 na 034 31 992 58 034 31 992 58 manao sonia eto ambany dia ny filoha mpanorona ny TVHFB eto Mahajanga Abdallah Rosalie tantela mambaona ny fiainatsika zanak'olombelona misy filazana manjovo aray amin'ny ity antoandro ity amin'ny finoana sy ny fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenasanay anareo avana mantsakaiza fa nantsony ray no di any aminy ny ava-mahalalanay Randrianomanana Philibert
na antsoina hoe rafily ao amin'ny toanaina zanaky pastera Razafindrabe anio maraina tamin'ny 5 izany ny razana dia andrasana anio alina ity nosolo ny fampandrenesana ho an'ireo zay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra ny manao ny filazana mo dia nivady amanjanany zafiny ary ny prêt-à-pot aminy misaotra tompoko ny manao ny filazana dia ny fianakaviana vakitsika indray ny filazana avy amin'ny technicienne. Avis d'appel d'offres ouvert dans le cadre du programme de WSUP à Madagascar et du programme de Water and Development Alliance WADA, WSUP en collaboration avec la Direction régionale de l'enseignement national de la région Bouine, la Direction régionale de l'énergie et des hydrocarbures Bouine et la commune urbaine de Madzang envisagent de sélectionner des entreprises pour réaliser des travaux de construction d'infrastructures WASH pour 6 écoles de la commune urbaine de Madzang, Dren-Bouine. Les entreprises intéressées sont invitées à retirer le dossier d'appel d'offres sous CD-ROOM au bureau de WSUP en Baranzan, Antananarivo ou auprès du bureau de WSUP à Madzang, 4e rue Rigaud, Madzanga-B, ou auprès du bureau de la DREN, CAPR à Piskin, ou auprès du bureau de la DREAH, Bouine, bâtiment est du bloc administratif, ou auprès du bureau de la commune, hôtel de ville. Tonga eo amin'ny fotoana zay amin'tinanatsika ireo vaovao zay misongadina an-gazety indray amin'ity andro ny alarobia fa 17 ny volana oktobra ity. Ny bantoerana amin'ireo vaovao misongadina an-gazety anio ny fiakaran'ny ekipa pirenena malagasy hiatrika ny kanina 70 sy 20 ho an'ny akony Madagasikara sambany teo amin'ny tantara pirenena malagasy ihinana ny kanina isika malagasy amin'ny taona 70 sy 20 vaovao avy any Ambohidratrimo mpitondra bisikleta maty voahitraka ny camion distrika ny akoro tsy mitombona ny fisian'ny peste fanapotehana basy misa 770 tsy ara-dalàna fisehosehoany sy filanderany betsaka ny gazety trihatra kosa dia mitatitra ny fiviriny atao eny anivo ny anteny miram-pirenena député misa 70 no tonga nanokatra izany fivirina izany ady amin'ny fiparitany ny basy mbola vitsy ny basy-panjakana tafaverina vaovao makasika ny kanina 70 sy 20 niazo ny Cameroun ny Bariany Madagasikara les citoyens kosa dia mitatitra hatrany ny resaka politika indrindra fa ny fampelezaka-hevitra ataon'ireo candidat misa 70 présidentielle il n'y a pas 36 candidats. Ny la dépêche de Madagascar kosa dia manasongadina hatrany ny fiakaran'ny Bariany Madagasikara hiatrika ny kanina 70 sy 20 fakanakery ny teny vandry piasan'ny Sabiry Molo misa enina no nanaovan'ny polisy faniadiadiny fivirina eninivony antemera-pirenena efa nanomboka omaly ary efa nosokafana izany fivirina izany. Ny gazety Taratra dia manasongadina hatrany ny fandresen'ny Bariany Madagasikara ary atafakatra azy ireo hiatrika ny kanina 70 sy 20 tafita hiatrika ny kanina 70 sy 20 i Madagasikara. Vaovao makasika ny fanapotena ireo basy tsy ara-dalàna niotsakitsana tamin'ny bulldozer ireo basy miisa 770 sy 700 izay nopotehana avokoa. Ary ny gazety tsika farany anio dia ny Tia Tandrazana baolina kitra malagasy nanoratra ny tantaran'ny Bariany Madagasikara miatrika ny kanina 70 sy 20 basy miisa 770 sy 700 nopotehana tetsy Analakely. Vaovao makasika ny Petr Rakotiniaina fananganana fanjakana nosambory ny mpitandro filaminana i Petr Rakotiniaina tao amin'ny renivohitry ny faritra Fianaratsoa. Eo amin'ny lafiny finoana kosa indray dia tanterahina eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny fankalazana nasionaly ny andron'ny scoutisme anglikanina 7 fitaom-pivavahana no nentina nanokafana izany tamin'ity maraina ity. Sitraka rariny zatovy.
nosokafana tamin'ny fitaom-pivavahana lehibe natao tao amin'ny collège Charles Renel ny fankalazana nasionaly ny andro ny skoto anglikana tamin'ny 10 taona 24 ity fankalazana nasionaly izay vondrona ny repizaika avy amin'ny faritra maro eto Madagasikara isaky ny efa taona ireto mpikambana skoto anglikana ireto no manatanteraka fionambe sy fankalazana toy izao ary sambany natao teto taptanana Mahajanga izany androany zany dia fanokafana ny zakabe nasionaly ny au niveau-ny scoutisme anglikana izay atao eto Mahajanga na raha antsika teo zany ny fanokafana araka ny fomba skoto ary aorin'izay dia ny fitaom-pivavahana lehibe fitondrana mibavaka ny izao zakabe izao vita teo zany ireo fanokafana ireo dia mitoy avy hatrany amin'ireo fandaharana izay efa voafaritra mialoha mandritra ny zakabe rehetra amin'ny anglikana ihany zany hoe ny skoto eo anivon'ny anglikana zany dia miaraka feno eo anivon'ny mpanazava azy ity reto Madagasikara izay misy ny ahitana ny FJKM amin'ny alalan'ny Sampatia eo ny fiangonana Lutheranina eo ny fiangonana MET ary eo ny fiangonana anglikana ho an'ny anglikana manokana zany dia 100 taona latsaka kely zany hoe eo amin'ny 970 taona zany no nampidirana ny fanabeazana scoutisme eo anivon'ny anglikana andian'ny fahatelo zany tia zay zakabe nasionaly tantarahana eto Mahajanga tia izay atao isaky ny 4 taona araka ny fitsipika fototra mitantana ny fanabeazana scoutisme eo anivon'ny fiangonana anglikana inona kosa ary no tena mampiavaka ny fankalazana izay natao teto Mahajanga tamin'ny 10 taona ity nampiavaka tamin'ity farany ity dia sambany no natao eto Mahajanga zany zakabe nasionaly zany ary tsapa fa na dia somary mbola vitsy aza ny mpikambana ao anivon'ny scoutisme eto amin'ny anglikana eto Mahajanga dia nahafatrapoa ny fandraisana sy ny fikarakarana izay nataony zareo ny lohahevitra na ny tondrozotra izay voizina mandritra ity zakabe ity zany dia nalaina ao amin'ny koritianina voalohany toko 10 andininy fa 7 dia ny hoe aza miova maefabe mandrakariva zany ho antely mirasa bien-aimé Rasoul Zafy tenue nationale ny scoutisme eo anivon'ny anglikana tenue nationale zany tompoko manomboka androany ny fankalazana ary aharitra ao anatin'ny andro maromaro izany izay arahana etsika maro samihafa ihany koa raha ny voalazana ireo tompona ndraikitra hatrany averina vakina amintsika ny filazana alohan'ny anoizantsika ny vaovao manaraka filazana tolotrasa eto Mahajanga ny fikambanana tanora vonina mpandrosony faritry Boeny na ny TVSFB Mahajanga dia mandray ireo tanora rehetra vonina iasa sy afaka iara-iasa aminy tanora iasa anao sécurité na lahy na vavy feno 12 taona hatramin'ny 13 taona manana karapanondrom-pirenena mahafeny asa na vonina ny anome fiofanana amin'izany olona vonina matotra ara-potoana raha liana ary ianao dia atero aingana ao amin'ny bureau ny TVSFB ampasika Mahajanga be ny antota taratasy misy ny mombamombanao miaraka amin'ny taratasy fanamarinam-ponenana iray na ny certificat de résidence miampy sary tapaka sy sary lava iray TVSFB Mahajanga fikambanana vonina mpandrosony faritra Boeny anampy ireo tanora namana amin'ny fanomezana asa ary tsinjo ny avin'ireo zandry amampara fanazavana fanampiny antsoy ny laharana 032 42 970 02 032 42 970 02 034 31 992 58 034 41 992 034 31 992 58 ny manao sony eto ambany dia ny filoam-panorona ny TVSFB to Mahajanga Abdallah Rosalie ny filazana manjo indray no vakitsika manaraka amin'ny finoana sy ny fanantenana ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampandrenesana ianareo fa ny ava-mahalalana nantsonray no dia ny aminy Randria Nomana Philibert antsona hoe Rafily ao amin'ny toanaina zanaky pasteur Razafindrabe anio maraina tamin'ny sivora ny rasana dia andrasana anio alina ity no solony fampandrenesana ho an'ireo izay tsy tratra antso ny manao ny filazana dia ny vady aman-janany ny zafiny ary ny
mpiray tampo aminy vakitsika indray ny filazana manaraka zay avoirainy technicien amin'izao antoandro izao. Avis d'appel d'offres ouvert dans le cadre du programme de WSUP à Madagascar et du programme de Water and Development Alliance, WADA, WSUP en collaboration avec la Direction régionale de l'enseignement national de la région Bouine, la Direction régionale de l'énergie et des hydrocarbures Bouine et la commune urbaine de Madzang envisagent de sélectionner des entreprises pour réaliser des travaux de construction d'infrastructures WASH pour 6 écoles de la commune urbaine de Madzang, Dren-Bouine. Les entreprises intéressées sont invitées à retirer le dossier d'appel d'offres sous CD-ROOM au bureau de WSUP en Barandan, Antananarivo ou auprès du bureau de WSUP à Madzang, 4e rue Rigaud, Madzanga B, ou auprès du bureau de la DREN, CAPR à Piskin, ou auprès du bureau de la DREAH, Bouine, bâtiment est du bloc administratif, ou auprès du bureau de la commune, hôtel de ville. De zay ihany koa mampiditra atsika amin'ireo vaovao sy maresaka avy any velany amin'ity fotoan'ny fampahalalam-baovao ity zay voaray androany. Isan'ny misongadina amin'izany ny fahitana ny loza fiaran-dalamby omaly tany Maroc no nisehony izany loza izany. Olona maro no maty tamin'izy ity ary maro ihany koa ireo naratra vokatry loza ho an'ny fiaran-dalamby na ny lamasinina zay atany Maroc no nisehony ity loza ity. Tatitra izany Adriel Brice eo amin'ny sariny France 24 no anarahantsika azy. Olona fito no maty, 20 naratra mafy, vokatra ilay lozan'ny fiaran-dalamby omaly teo amin'ny lalamby antsoina hoe Rabakenitra tao amin'ny commune Sidi Boknadel 0 km miala ny renivohitry ny tanànan'ny Maroc. Raha ny fantatra dia ny lohan'ny lamasinina no niala lalana dia nanaraka ny vatany ka izao nivadika izao. Raha ny tantaran'isy dia efa 30 taona lasa zay no nisehony loza fiaran-dalamby tahaka izao izay nahafatesana olona 12 tamin'izany dia izao ndray. Tonga tany toerana fitondram-panjakana ny Maroc nijery ny zava-nisy ary nandray andraikitra avy hatrany. Ireo naratra moa dia nahiditra amin'ny hôpitaly miaramila izay akaiky ny toerana nisehony loza ary antoan'ny fanjakana tanteraka ny lany amin'ny fitsaboana. Efa misokatra ny fanadihadiana amin'ny mety ho nahatonga ny loza ny toerana amin'izao fotoana izao. De ny farana tao ihany koa ny fotoan'ny fampahalalam-baovao teto amin'ny radio télé nakata amin'ity alarobia fa 17 ny volana oktobra 2017 sy 20 ity misaotra anao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany teto amin'ny RTN. Mankasitraka ihany koa ireo namana mpiara-miasa zay nananampy na ahafahana nanolotra nyreny vaovao teo ireny. Ametrako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko lahy sy tompoko vavy. Veloma tompoko. Manjanga sy manodidina vaovao be indray ty tonga mora prix indray ny fariboba fitaovam-pianaran'ny mpianatra amin'ny vidiny hafa mihitsy prix spécial rentrée scolaire manaba tonga ny fidiran'ny mpianatra zay ho amiraina ny vidin'entana ho mora prix ho potipotena tsy misy ohatrany ny vidin'entana ho mora prix ao mandraba tonga ny fidiran'ny mpianatra fariboba complet ny fitaovam-pianarana maro karazana zo safidianana tsara toy ny cahier stylo cartable courte règle compas équerre sy sisa tsy voatanisa sy lany andro vesivesitsony ianao fa ho hitanao avokoa se rehetra ilainao ao amin'ny mora prix fitaovana raitra manara-penitra nefa azo atao tsara ny vidy ao mora prix masy billet tombola mamem-pona se rehetra vidy billet tombola mety sahoana loka goavana loka voalohany moto scooter loka faharoa écolazy mpianatra iray mandritry ny herintaona loka fahatelo kit scolaire mpianatra iray mandritry ny herintaona misy ankoa t-shirt telopolo casquette telopolo sy loka maro samihafa ny fisarina dia ataon'ny police de jeu miasabotsy 29 décembre devant l'hôtel de ville manomboka amin'ny rona tolakandro tongava ro vidy ao mora prix devant ny fiangonana katolika mahabiby na enkoa ao mora prix mangy devant ny hôtel madame chapeau ao mora prix mbola azo atao ny vidin'entana raha mitamin'ny hafa mora prix mora cahier mora prix mora entana Mora prix mpivarotra fitaovam-pianarana amin'ny vidin'entana tena mora manoloana ny eglizy katolika mahabiby sy eo amin'ny hôtel madame Chapeau nanolotra anao teo.